miaraba atsika rehetra ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao a tanatin'ity fandaratsika ity kasitrany ianao a manaraka tsy tapaka ny fandarana eto amin'ny azeda sy reo onjapeo samihafa ahafahanao manaraka an'izany ary avy amin'ny alalan'ny fivoaran'ny teknôlôjia ny tambajotra-tserasera sy ny fitaovan-tserasera samihafa ahafahana manaraka n'izao fandarana izao laka misy fa efatra amby 20 ny volana desambra 2024 androantsika manao fandarana dia am'latsinainy indray tsika vao manao fandarana zany hoe tsy misy ny rapitso satria ama krismasy ny andro dia tsy misy rapitso fa am'latsinainy indray tsika zany vao misy fandarana mety mametra-pantanina koa nareo mikasika n'le resaka miara-manonja apetrako foana lay fitsipodalao anatin'le izy satria fiaraha miasa amina onjapeo maromaro le izy dia tsy maintsy mbola mandrafitra aloha an'lay grille de programme itovy tsara ny rehetra dia miainga io miara-manonjy io zany satria zay nefa tenin'ny fanomezana tamin'ny fandarana farany teo dia anao miara-manonjy tsika ahafahana miresaka ny rapirenena amin'ny akapobeany mihitsy sy ny zavatra iainany vahoaka malagasy am'izao fotoana zao zay efa tena aloalika io tsika ny ranombary satria tena fa tsy zakan'ny olona intsony ary tsy zaka iainana intsony ny zava-misy ny vidim-piainana mitangana isan'andro ny mpamboly mirorosaina noho ny tsy fisin'ny rotsakorana betabe ny zava-misy eny amin'ny rafi-piaramonina dia irahantsika malala fa tena mikaikaika ny rehetra ary raha ohatra ka jerena zany ny indisy dia mirehitra mena ny témoin antsika am'izao fotoan'izao Madagasikara zay raha jerena eo amin'ny filaharany firenena rehetra eran-tany dia mitazona ny rambony am'izao fotoan'izao am'izany laharany firenena ary tena isan'ny firenena atao hoe mahantra fadiranovana ary bokatrosa i Madagasikara androantsika dia amerina kely le zavatra ny resahako maly tsy fakomaly satria mifampitoy manko izy iny dia mety hoe nisy ny aino fakomaly tsy ny aino maly de tsy haino na ny aino tamin'ny maly fa tsy nahino tamin'le fakomaly dia hoe tsy hitan'zany le fitoizany dia anao karazana fintina kely tsotsotra fotsiny tsika ho fitintsika iny de ho alefatsika ho anareo zay famitinana fofoy zay zany zay zany nomeko anareo ao anatin'ity fandaran'ity dia ijery ny toedra raha amin'ny akapobeny eo amin'ny tontolo ara-politika ny tontolo ara-tserasera ihany koa satria be da be ihany koa menomenina am'izao fotoan'izao amin'ny ty lafa ny serasera ity zay ohatry ny ahitanao soritra fa misy karazana filambaniny majinijinika mitranga zany na eo amin'ny sampanao gazety na eo amin'ny tontolo ny hainao manjery za mo anipy fotsiny apatsiahy hoe inona ny zavatra nisy teto amin'ny firenena ary inona ny aina teto ary inona ny olana ao anatin' zany tontolo ny hainao manjery zany ary miteraka inony zany raha ohatra ka anaovana atsirambina zay anakiray fa eo amin'ny tontolo politika koa dia mizavatra tokony ifampiresantsika ihany nisy ny firiritsona atao ny filoteolo erajonarymampianina tsy manina alefatsika izay firiritso zay rehefa aveo fa misy karazana commentaire kely alefatsika mifanandrify am'izay ary fanindran-dalana am'izay ao anatin'le izy ohatrohatr'zay ny endriky ny fandaratsika amin'ity maraina ity ifampiarabakira aloha tsika toy ny mahazatra satria vanim-potoanany krismasy tsika de iran'ity zandrikely ity mba isan'ny tena mahafinaritra ana mihitsy amin'ny era krismasy ty zandrikely zay efa any ampitan-dranomasina any mizy raha fahafantarako azy aloha fa tsy haiko nefa verineto fa zay ny ohatra nahitako ny serasera farany mikasika azy ny M6 tamin'izy mbola zandrikely mihitsy nanao an'ty fa mahafinaritra ana mihaino anazy hoe dadabe Noely ny M6 le toniny zany za zany tiako io amin'ny fitenenana malagasy dia misy ny teny mahafinaritra anao le dialecte zany hoe tiako tenenina fa isan'ny teny mianiany mihitsy rehefa miresaka dia ny teny mahajanga fa misy ny teny mahafinaritra ny aloha teny tena tiako dia ny teny razako teny sakalava zany tiako io tena ty teny sakalava na inana ina tenena de io aloha tiako indrindra voalohany miala amin'ny sakalava de teny tsianaka avy amin'ny fokondray de ny aveo vadika amin'ny fokondreny de rehefa aveo am'izay dia makafy
ary miezaka amin'ny feny teny Antandroy tiako zany le ny kolotsaina Antandroy ny tena manan-karena be indrindra rehefa hitako azy sy ny Masikoro areo zany tena manana kolotsaina enjana be reo amin'ny kolotsaina marina misy teny Betsileo ohatra ny Antandroy sy ny Masikoro enjana io fa mbola betsaka moa zavatra tsy resantsika amin'ny resaka kolotsaina fa matanjaka reo zany mahafinaritra anahy ihany koa ary tena hoe nitaizaina anaty trano fakeloko ny teny Antakarana Antsiranana zany iny zany mahafinaritra fa zay tsy midika hoe tsy tiako ny sasany ohatra ny ny Antesaka ny Antemoro ohatra zany reo misy mahasamy hafa anazy ny tsy mety ohatra ny mihira ianao rehefa miteny azy mahafinaritra fa rehefa mifankahita amin'ny honorable parfait de mifanala aminy amin'ny teny tsy mety satria moa reny avy any amin'ny faritra Sofia de mahafinaritra le manao anazy de fa le izy zany misy intonation zay takiny le fitenenana ndraindray tsy voafehinao rehefa tsy tena hoe zanaky le faritra ianao zany fa mahafinaritra fotsiny hainao mampiasa le hoe zao ny vocabulaire itenenao ohatra amin'ny teny manga ianao amin'ny teny tsy mety dia manga amin'ny teny malagasy official de ohatra zao fiteny azy amin'ny teny tsy mety ohatra zay teny zay fa tsy hoe rehefa amin'ny teny malagasy official no manga de tsy manga dika zay amin'ny teny tsy mety tsy zay le tiako tenenana fa le ohatra hoe tezitra zany amin'ny teny malagasy tokony zay fa sao de ohatra hoe tezitra teneninao amin'ny teny malagasy official de hafa ny dikan'izay ary amin'ny teny tsy mety zany de iny mahafinaritra anahy iny de miampy an'le style kely sy le ohatra mihira rehefa de mahafinaritra anahy zany ny miteny an'io teny zareo amin'ny faritra Sofia fa tsy midika hoe tsy tiako zay fa mahafinaritra rano ny mampiasa azy ohatra ny miteny Betsileo mahafinaritra fa le tena hoe le tiana zany de zay teneniko zay hoe tena tiako ny teny Sakalava de ny teny Tsianaka sotran zany de ny malagasy official moa nezahany rehetra mba hahafana mifanerasera satria raha tsy filanao le malagasy official de sarotra ny mampita ny akapobeany zavatra tiana resahana zany fa afaka manao tsika matetika manao teny Toliara eto manao teny Dego tsika eto manao teny Betsileo kely ndraindray tsika manao kely sud-est kely ndraindray fa iny zany tsy hoe zay no mbana ao anatin'le fandarana fa resaka ohatra ny fanatsaratsarana sy fampitahana kely hoe mba mahafinaritra fotsiny manakaingo le fandarana manisy kely ireny fa mitena izy zany de tsy maintsy mamen'lay malagasy official ianao mba afahana ka iverenako lay zavatra nyresahako mikasika ny zandrikely ny amsika sady le izy hoe le ny teny Sakalava Mboeny zay ampiasainy ao anatin'le izy zany le Sakalava misy roa Sakalava Menabe ndray Sakalava Mboeny anankiray fa mahafinaritra daholo ny teny Sakalava fa io lay teny ampiasainy ao anatin'lay hira io zany io mahafinaritra anazy satria zay hoa le teny Mahajanga ohatra ny manany any zany le mierin'olona zay sianaka rehefa miresaka zareo anaty de zay tiako ao anatin'lay tonikira iranina amsika san'le Dadabe Noely no zany dia ohatra zao ny fahitany azy ndao M6 Hey BC Dadabe Noely Maboto 25 Noely Krismasy Dadabe Noely nahainy tapitapy isanandro izoaty topany kaja boko istila baja Dadabe Noely imanompa tsy aiky voompa ko izay trompa sapanareo zany lay testa boaty folo mandeha sivinasa tsy mizara kilalao ay tety Noely Dadabe atanakariby io namsoky be fa station tomaneny amboary menimeny koranjany very pakavady ty misomarady tsy manjary maty sanjykely ameny basy tena basy tsy mitamotamo tsy aiky mitomany izy tsy mizara vato mamy izy fapatrosy ngala sary toy de basy pifo am posy izy fa kiasy baseky moa zay maleroen baseky moa zay maleroen Dadabe Noely izy le izy maboto minday basy ndraiky antsibe nem six zao represent yo Dadabe Noely izy kanefa izy dia tsy aiky kele ela misiky fisiky mena kipo maventy maso amin'ny mena hanaty lo itroro to kara io to to ta ti
Tatapenueli mapotitry keky izy ty fetsifetsy soratsy kolo loha maventy koafy amin'io afrobentsetsy aizanao azy tokitronazy repoky mosbe mangata paraky boko nify izy fa tsisy ko misy valay donc io za mavitsy en plus izy ny mini polisy samy mifanotsy aminazy mitokiky dada Benuely en place kuity paseky mo zay maleroin paseky mo zay maleroin dada Benuely izy ne izy maboty mde pas ncheky antibe nem six zao represent yo dada Benuely izy kanefa izy dia tseky kele matinaly aorizy vo dada Benuely ne andro ataky Noely mamaky tran'olo misemana tontolo boko izy ko andro asema mon'olo ny atanisa io tsy mahay de mandena bombo ianameny raiky boko antsisy koatsy bombo gasy tseky mba kiasy valiany grimasy sapy jiaby anareo zany ndray zao tsy dadilainareo ke zara kilalao haite dada Benuely maboto nem six paseky mo zay maleroin paseky mo zay maleroin dada Benuely izy ne izy maboty mde pas ncheky antibe nem six zao represent yo dada Benuely izy kanefa izy dia tseky kele paseky mo zay maleroin dada Benuely izy ne izy maboty mde pas ncheky antibe nem six zao represent yo dada Benuely izy kanefa izy dia tseky kele zay lay dada Benuely fa mahita zavatra ohatra mampome ndray amy tsy fahazakatsika an'ity demokrasia ty moa de ampitenenina sary hoe delona kely ndray mitangina kotisy zavatra tsy misy zany mbola tsy ary nandeha kotisy zay aloha de tiako tenenina zay ary amty resaka kotisy ty a nisy madama zay avy eo amy Tripoli tsao ny antso ana ndraisiko teny amin'ny anteny mera-pirenena mihitsy niaro ny position any kotisy sisa hoe non satria tam'izay zany izy de niezaka iresaka hoe tokony miresaky tsika fa zahay kotisy ange manao ny asanay ohatra ny mpandrarah rehetra fa le fanjakana ozy no mijapy anay sisa hoe mba samy teo japy fanjakana daholo re mpandrarah rehetra miantsehatra eo amin'ny tontolo ny fitaterana fa le tombondahany azo ny kotisy de hitanao hoe misy favoritisme be zany ao atao ho an'le kotisy ao anatiny ty sehatra fitaterana ty zay ny any zavatra apetrako ao anatin'le izy hoe ampiakanjony ny fanjakana ny kotisy ny tolotra eo am'izay tontolo ny fitaterana zay samba ty azo tombondahany daholo reo coopérative rehetra reo io nge fitadiavany ary tam'izay tena izy niezaka nandresy lahatra hoe za ozy raha ohatra ka nyteny hoe kotisy ny eona aminao de mety ozy ianao hoe za tsy andray fotsy zanky ao miaino enoko le fanazavanao fa zao tsy resy lahatra am'le zavatra azavainao ny antony hita maso ary azo tsapaitanana hoe reto le tombondahany
azon'le kotisy eo am' resaka fitantanana an'lay toeram-piatsonana samihafa zay iarahana amin'ny fitondram-panjakana de izy moa teny an'zay zay navalina hoe lisinke izy tsy zay kotisy no manao an'le izy na hoe ny kotisy ny miaraka amin'ny fanjakana am'izao fotoana zao hoe orange na ohatran'zany fa ilay fanjakana mihitsy izy no misafika ny zavatra zay ataon'ny kotisy de ohatrany hoe mametraka fa le zavatra ataon'ny kotisy no ohatrany hoe programa anasan'le fanjakana de zay vao miteny mazava ary le fanjakana hoe ianareo fanjakana mitenena fa ianareo no misafika ny kotisy fa tsy ny kotisy no anaty ohatrany tsy de inoko fa fandrarana ohatra fandrarahana rehetra io a tsy tokony ametraka tombon-dany na anao tombo sy ala mpitondra fanjakana indrindra fa ny eo anivony misteran'ny fitaterana hoe apetrany fotsiny hoe ty zavatra takina aminareo mazava ty tsy ny faritana itovy amin'ny zavatra ataon'ny kotisy fa izy nke fahitana azy tonga de mazava be hoe atao le TDR tonga dia mamoaka sary hoe kotisy io no mafeny ny fepetra amin'ny zavatra takin'ny fanjakana io de mahazo tombon-dany le kotisy rehefa aveo zay le zavatra tiako apetraka ary nyresaka ambatondrazaka ma zay tam'zay ty zay hoe resaka ambatondrazaka zany madama ezaka anakiray efa ngeza be ny nataony tompona andraikitra tam'izany fotoana zany a nampikisaka ny tobo-piatsona ny fiarakodia nakeny ambalabako fa androany tonga ny kotisy de mamerina an'io ary ampivoatanàna ndray nefa tany io ny esorina misy fepetra napetraka na tonga an'io nikisaka nakeny ambalabako nisy fantanina natao nanamboary ary le toerana tsy hoe tery fa mbola malalaka ao ary le toerana nalainy kotisy tsy hoe toerana an'olona privé fa ny tanàna nambatondrazaka ny commune zany de maninona ny kotisy nahazo tombon-tany am'zany fa nina raha atao appel d'offre enin'olona rehetra ny tanàna nambatondrazaka de vatany ty toerany ty na inana anaovana azy anaova de ampanofa ty toerany ty fa tsy hoe kotisy androany andeha anao an'lay taxi brosiny de tonga de lasa mahazo an'le toerany commune zay sary zay le tsy leo tsika hoe tsy zavatra tsara tantana zany ary zay a le resantsika ao anatin'le izy dia tsy mahazaka andreo moa reveo de hoe atao anatin'ny kotisy ndray sarin'le solombavam-bahoaka satria tsy zakanao le fanehoan-kevitra fa le fanazavana resany le fanazavana resana io edikevitra oetony fanazavanareo ary za mbola iresaka foana ny ty kotisy ty ary andraso tsara aloha fa amin'ny herinandro tsika ho apiko le zavatra ho resahana mikasika an'io amin'ny herinandro fa za moa zany na tsy karitra an'le izy fotsiny hoe natao hoanina any amin'ny FB de izy ok ary aloha amin'ny herinandro a fa hitondrako a fanazava-kevitra tena matanjaka kokoa io manomboka amin'ny lasinainy makany io resaka kotisy io foana fa tsy zany nangataka aveo fa zareo ny nangataka ny eo natamiko de ndraisiko ary tsy santeny akory izy nangataka aveo natamiko fa hoe misy majama ato amin'ny Tripolitsa eo aminao tsy fantatro hoe misy fandraisany amin'ny kotisy le olona de hay de zaho a de tsy mba zaza tonga de zaho izy raha niteny taminao teo am-piandohana hoe zao no resahako ana de mety tsy niraisinao possible nefa mety niraisiko ihany koa izy hoe enoko ny fanazavana inona zany ny fanazavana hoentiny zareo manoloana an'izay zavatra zay fa betsaka ho a mba te antsehatra am'zany betsaka mba te ahazo tombon-dany fa le fanjakana tsara tantara tsy ohatry zay tsy atosika ho any amina olo tokana le izy fa lasa mandeha ohatra io ane be da be ny ohatrany io e rehefa mbola tsara ne mifanjakana de ohatrany hoe mahafinaritra le mahazo tombon-dany fa rehefa misy fivadiny le fitondrana rehefa aveo a anenenana le nahazahoana tombon-dany satria na inona fanazavana oetinao na inona fanazavana etinao fa rehefa jerevan'olo le mandeha anakiray de mahazo tombon-dany foana ianao mahazo tombon-dany foana ianao disin'olo hoe ty zany orange na iteny ianao ka zahay teknikisianina ka zahay ohatra zao zay tena tsy manana loko politika fa ny olona mijery tsy zany izy ny olo hoe orange io
de mahazo tombon-dany reo ny akamo androany de reo foana nomena ny rehetrarehetra de rehefa aveo am'izay rehefa misy fivadian'ny fanjakana renany zay nkeny verindra lafa orange de zao zay lasa maty enjika zao zay lasa ohatran'zao no fa ianao tam'izay fotoana zay ve nametraka hoe inona no balizy tokony tsy itenenan'ny olonanao fa misy loko politika ny zavatra ataonao de avy am'izay tenentsika zay hoe raha vao hitantaratra be loatra le fahazahoanao tombon-dany dia ozy ny olona hoe io mpiaraka am'retsy mazafa be tsisy resaka mihitsy fa amin'ny herinandrotsika mbola iresaka misimisy kokoa an'zay satria misy zavatra hafa mihitsy a misy dona hafa mihitsy koa mbola resaka io ihany a ho resantsika amin'ny herinandro satria indesaka kely ny lafiny toekarena dia somary tsy de niresaka loatra zavatra hafa zany tao anatin'io fa amin'ny herinandrotsika manana fotoana dia hoentsika ao zay na efa any anatina miara-monjy tsika tsy manina mbola afaka hoentsika any a zay resaka zay a amin'ny herinandro any amikasika an'io androany a anao famitirana ho an'lay zavatra anakoroa tiako tenenanareo teo hoe mikasika an'lay ataoko hoe lafiny ara-toekarena nyresantsika tao anatin'ny roa andro sesy zay ny zavatra niresahako anareo dia niresaka mikasika ny tatitra amin'ny fampiasam-bola tamin'ireo famatsim-bola azotsika tamin'ny mpiaramombonantoka na reo fanomezana azotsika avy amin'ny mpiaramombonantoka manodidina ny covid izay tsy maintsy nanaovana tatitra satria zay no nangatahany teo anivon'ny mpiaramombonantoka amitsika mba isiny mangarahara amin'ny fitantanana an'ireo tetibola sy fanajana ihany koa ny fitantanana ny famatsim-bola mpanjakana le GFP zany vokatr'izay dia misy ihany koa ny décret laharana 20 tsipika 5 tamin'ny voalohan'ny volana jolay 20 mikasika ny covid dia mitaky mangarahara koa io a amin'ny fitantanana n'lay famatsim-bola sy ny fanomezana azo manodidina ny resaka covid no zany dia nanokatra tranokala ny ministera ny fitantanam-bola misy pejy zany tsy hoe nanokatra fa nanokatra pejy ao anatin'ny tranokalany ny ministera ny fitantanam-bola izay efa nomeko anareo teto lay pejy fa averiko ihany le izy a 3w.mef.gov.mg/ reporting covid averiko a 3w.mef.gov.mg/ reporting covid REPORTING covid reporting covid io zany lay roy ahitanareo an'lay pejy a misy anio a tatitra natao a momba ny fandanina avy amin'ireo fanampiana azotsika avy any amin'ny mpiaramombonantoka sy ny fanomezana voaraitsika zany raha fitiniko zany reo zavatra ny resantsika tao anatin'ny roa andro dia ohatrohatr' zao ny fipetrany raha ny fitambara ny fanampiana avy any ivelany nampiasaina iadina amin'ny covid
dia nisy famatsim-bola izay efa nampiasaina zany, efa navoaka mihitsy le vola. Misy lay famatsim-bola mipetraka sora-bola fa tsy voavoaka le vola, tsy nisy décaissement zany a, fa misy lay tena hoe fa reto le vola mivoaka ka io mihitsy no resahantsika. Lay efa nanaovana décaissement zany a, zay no resahantsika atao anatin'ilay fandarana. Ka raha ny totaliny zany amin'ny famatsim-bola de mahatratra 720,2 tapitrisa dollars américains, 27,12 millions de dollars. Raha avadikitsika amin'ny ariary zany io a dia 4,4 milliards ariary, 104 milliards d'ariary, 8. Ny fanomezana don zany dia mitotaly 10,2 tapitrisa dollars américains, 10,2 millions de dollars. Raha avadikitsika amin'ny ariary dia mahatratra 7,30 milliards ariary zany a ny totaly ny vola voaraitsika io a tamin'ny fanomezana na don. Raha tambatritsika zany io dia manome amin'ny ariary ny anomezako anazy 144 milliards ariary, 470 milliards ariary zany a ny fitambara ny fanomezana sy ny famatsim-bola voaraitsika ary nampiasaitsika tao anatin'izay resaka Covid zay. Ohatry ny ahoana ny fitsinjarana azy? Ny fitsinjarana azy dia ohatry zao: nisy ny nomena ny ministera sy androm-panjakana ary rafitra hafa zany. Tafiditra ao anatin'izany fadidinan'ny repoblika, ministera miisa 13, ny tanàna n'Antananarivo, reny zao nahazo tao anatin'ilay ataontsika hoe fanomezana fampiasana n'ilay vola zany. Misy kosa nefa sehatra hafa toy ny CCO zany zay nampiasa ihany koa an'io vola io. Raha raisitsika ny nampiasaina teo anivon'ny androm-panjakana sy ny ministera ary ny tanàna Antananarivo dia mitotaly 82 milliards ariary, 2,20 milliards ariary. Ny CCO zay nanaovana régie d'avance dia nomena 1,7 milliards ariary, 31,7 milliards d'ariary zay no nomena ny CCO. Ny totalin'ireo zany rehefa atambatra reo vola zay nitsinjarainareo a dia mahatratra 113 milliards,7 ariary, 113,7 milliards d'ariary, 3,7 milliards ariary. Dia ohatry zao ndray ny fandehan'ny fandanina raha ohatra ka raisitsika ny teo anivon'ny CCO. Ny CCO zay nomena 31 milliards d'ariary,7 dia nandany 31 milliards,6. Zay zany a no nylanin'ny CCO. Tao anatin'io a dia ny faritra Analamanga nandanina 29 milliards,6. Faritra raiky amby roapolo hafa dia nandanina 2 milliards ariary. Ariary tolo ny resaka reto le fandanina tany nivony CCO reto. Ny fomba namoahana azy dia teo am'le fandoavana zany.
nisy anakiroa, nisy natao virement bancaire, nisy naloa espèce. Zay zany no randraga. Ary teo lay barainiko ezabe napetrakintsika hoe mba anamorana ny fikajina ny fitantanam-bolam-panjakana dia matetika zany virement ny ampiasaina satria mora kokoa ny manaraka an'ilay soritra amin'le fandanina zany hita soritra nandanina azy rehefa virement ny ataonao. Fa ity espèce ty dia manary sarotra io zany. Saingy zao tao anatin'ny fampiasany CCO an'ilay vola zay nalefa teny aminy dia nahitana fandanina avy amin'ny alalan'ny fampiasana vola espèce zany mitetina 4 milliards d'ariary. Zay tao anatin'ny 4 milliards d'ariary io nametrahantsika baraingo mihitsy hoe mikasika ny resaka solika zay natratra 595 millions d'ariary. Io solika io nefa zany rehefa jerena dia Antananarivo no betsaka indrindra am'ilay solika nampiasaina de mipetraka amin'ny baraingo any antsaitsika hoe eto Antananarivo zay atana karazana tobo-pamatsiana solika miisa 4 raha tsy diso satria ny Shell, ny Total, ny Jovena galana 4. De ahoana no mbola mirarakopana amin'ny fampiasana espèce ao anatin'ny tanan-dehibe ohatra n'Antananarivo zay ahitana an'ireo satria mahatratra tany amin'ny 538 millions amin'io le 595 millions d'ariary io Antananarivo no nampiasana azy. Raha tany amin'ny faritra de mety mahantsika hoe ka tsisy tobotsolika ohatra zao fa mety tsy mandray le tobotsolika iny de mety manahirana amin'ny fampirarahana sisy dia mba tsy atery an'ilay mpiara-miasa satria miaina ara-pahasalamana mety resaka tsy fahasalamana no ilana an'le solika am'izay fotoan'izay de aleo natao espèce lizy mbola afaka micomprendre ianao. Fa raha Antananarivo manahirana zany. Fa de zay moa ny zavatra nisy dia tsy atao tompotrano miono isika vahoaka manoloana an'izay hoe zany ny fomba nitantanana an'ilay fanampiana izay voaray zany teo anivon'io. Fa mikasika an'izay ihany dia nampiavaka ny fandanina teny anivo ny CCO ny tsy fahitana tatitra avy amin'ny alalan'ny hoe iza no nahazo ny tolotra nefa mangarahara ny takina zany. Ary ny mpiara-mobinatoka amintsika de mitaky amin'io hoe ataovy mangarahara le tatitra reo ary ampafantaro anay hatramin'ny tolobidy zay ataonareo. Fa tsy nahitantsika an'izany ny fandanina an'ireo vola mitetina raiky amin'ny 30 miliara fa enina teny anivon'ny CCO reo satria dia tsy hita taratra zay rehetrarehetra zay fa de hoe lany vola io fa 2 millions eo sy ny tavela tam'le zay raha le taratra tao 2 millions d'ariary. Ambony ampangan'izay dia satria ilay tolotra nisy fa le tatitra ny tsy hitanao dia zay mahagaga ao anatin'le zavatra ataon'zareo. Raha mijery zany ianao de hoe matoa tsy misy tatitra n'ilay tolobidy ty zany de mety tsy nisy tolobidy. Fa ny biby fiompy rehefa mihinana rotra de andraso fotsiny izy rehefa mivoaka fa hitanao eny nihinan-drotra ty biby fiompy ty. Na tsy nisy ny teny ny biby fiompy nareo ke mihinana rotra ary fa ianao fotsiny tonga de mahita raha mety nihinan-drotra ty de ohatra zay le zavatra misy tsy mahita tatitra ianao mikasika ny tolobidy nefa ao anatin'le tatitra alefan'zareo misy valeur na TMP ao zay etra alaina amin'ny tsenan'asa-panjakana. Matoa zany misy TMP de dikan'izay nisy tolotra zany tao de iny mamoaka 700 ny tolotra amin'ny tsenan'asa-panjakana dia etra alaina rehefa misy an'izay. Noho izany nisy tolotra zany tao 700.
io tolotrio zany raha ohatra ka jerentsika ilay fanaovana n'lay tsena nasam-panjakana zany hoe le tolobidy zany raha alana avokoa lay nitononona fa fandaniana tao tsy manao taditra reo am'le tolobidy a fa nytenenina io volana menana io a de vidianana akanjo polo ny vidianana nanaovana io fanofana fiara nanaovana vidianana sakafo ny vidianana kojakoja fanolo ny vidianana kojakoja amina resaka solotsaina amina resaka kirakira informatika ny kojakoja amin'ny resaka herinaratra ny vidianana fitaovana teo amin'ny resaka bezabe zavatra tanysainy ao fa am'ireo zavatra tanysainy reo de misy no azo akanan'io a TMP io zany hoe io etra amin'ny tena nasam-panjakana io fa misy ny tsy azo akanan'io de rehefa napetra n'lay hoe ohatrinona zany ny teti-bidy n'lay etra nalaina tam'lay tolobidy amin'ny matsena nasam-panjakana anazy de napetrany hoe 1 milliard ozy 1 milliard ariary miraly saingy zao rehefa ataonao ny fanambarana n'lay taremarka hoe reto ny voakasiky ny TMP lay taxe am'lay marché public zany dia mitotaly 24 milliards ariary no tratra ny TMP am'le zavatra tonotonony tany sainy ao zany zany hoe titratra 24 milliards ariary io 1 milliard ariary nefa lazainy fa teti-bidy ny TMP nalainy tsika hoe asa mahay manao kajy ny valo isan-jato any ranga raha 24 milliards na moatsika valo isan-jato a tonga de ataoko compte tsotra ho aly izy mba tsy andiso ny comptenareo raha 24 milliards ariary ny angalanareo 10 isan-jato tonga de mazava be zany hoe 2 milliards 400 zay ny 10 isan-jato akaiky kely a 10 isan-jato ny 24 milliards 2 milliards 400 zany compte tsy mety diso zany ka raha valo isan-jato zany tsy miala lavitra 2 milliards zany mazava be satria milatsaka kely fotsiny le 2 milliards 400 zany de ao tratranao lay hoe ato ilay 8% ko maninona no 1 milliard ny TMP ny valeran'ny TMP soratanareo ao anatin'le tatra hoe TMP a 1 milliard sa ny eritreritry zay tsy hanao compte ny olona zafady ataotsika ny katsika rehefa atao zany kajy any madididina ny 2 milliards lay TMP matoy zany io soratany hoe 1 milliard dikan'izay tsy 8% zany ny TMP nalainareo fa 4% de ny tenentsika maly hoe 4% zany a ny TMP nareo fa tsy 8% zay zavatra tsy norma zany de mety atsika hoe le tatitra zay ataon'zareo be ny sangotsy be diso ao anatiny tenenao raha ohatra ka tsy zay soratanareo ao e atao averina atao le kajy de manome ve zany tsy manome zay fotsiny tsika ne mitady zavatra mangarary ary za eto de miteny hoe misy malagasy miasa any am'ireny rafitra miaraka ampiaramombonantoka mamatsy atsika reny mba ampitaonareo any zany zavatra zany hoe mba jereo fa nomeko anareo teo le tranokala zany ny tatitra avoakan'ity fitondram-panjakany ty amin'ny fandaniana an'le izy za mino fa nareo tsy matory fa hitanareo zany mba ifampiresa ho any nareo ve hoe de manaiky voafitaka anatina zavatra ohatran'izao fa disika mamenatry tonga bakivaky sady marary mamenatra hoe manao tatitra ve tsika amina zavatra omen'ny olona de zao ny ataotsika normal tsika raha hitsy ny banky resam-pirenena tam'le resaka hoe tahany fitombony niarikarena tsika mamoaka 3 faingo 8 izy mamoaka 4 faingo 2 ohatra faingo 4 isan-jato be zao ny elanelana ianao miazakazaka mamoaka hoe anao 4 faingo 5 izy miteny aminao hoe 2 isan-jato vitanareo mamenatra hoa mamenatra tonga bakivaky sady marary mamenatra fa eto amintsika moa ny fahafahana maneho hevitra dia araky le fateneniko iny hoe aleon'ny olona mangina satria kely anaka izy satria ororonareo ny olona maneho hevitra
raha vao misy olona tsy mitovy hevitra aminareo de tadiavanareo klitsoka oziny any ambatona zaka zay a hanenjehana azy amina zavatra hafa ary mampime a le fomba fanaovana tena hita mihitsy hoe resaka fankalana de anasazina de anaovana na nareo manao compte fako be da be de atao ty atao itsy noho ny tsy fahazakana n'lay faneho-kevitra de aleon'ny olona mba tsy ho tratra an'izay satria te hanana ny fiainany milamina izy eto amintsika ne misy pahay-toekarena be da be afaka miteny an'izany zavatra resahako zany mihitsy afaka maneho hevitra azy fa aleon'ny olona manginana de mahita ny diso ataonareo aza to zay enjehan'ny compte fakonareo satria manina satria tsy mitovy hevitra aminareo mpitondra izy tsy hoe zavatra teneniny tsy marina fa satria tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra izy mamoaka ny adisoana ataon'ny mpitondra izy dia asianareo tandroka asianareo rambo zahay eny eny efa mifony vy aminareo noho ny fitiavana ny tanindrazana imbonana de aleonay zay mifony vy ka na inona ataonareo de zay efa vonina ary ny andry an'izany hoe tsy magaga fa nareo ke mbola tsy filoham-pirenena Andriamatoandro Rajoelina nefa nyteny aho hoe ny tsy azo amerenana an'io hanomezana fahefanan'io rahalahy anankiray io de satria tsy mazaka demokrasia io tsotra zay ihany antony tena nomeko tany aloha fifidianana no ny teny an'izany hoe raha misy ny olona tsy azo amena fanjakana dia isany Andriamatoandro Rajoelina satria maninona meko ny antony tsy mazaka demokrasia androany le zavatra teneniko amarin'ny tantara ary mampalahelo de ity ny olona tokony mahafantatra anitsy anazy am'izany mihitsy ny lasa miraitsy kombakomba aminy a manao an'izay tsy azaka ny demokrasia de gaga anao nareo mahafantatra fa rehefa mitantana firenena zany ny safidy anao politika dia mila mazaka faneho-kevitra finareo ndray ny mampirisika azy tsy azaka faneho-kevitra gaga anao gaga mihainy zavatra oatra zany matianinareo a le mampirisika azy am'zany reto amitsika ngamba misy gazety oatra ny any an-dafy reny a ngamba de tena tsy menareo tapa-bolana de akatonareo hoe misy Charlie Hebdo na ohatrohatran'ireny nen'olona efa lasa lavitra e nen'olona zany ady hevitra zany lasa lavitra e eto aminao ny olona maneho hevitra tsy le zavatra aneho-ny hevitra ny problème fa le olona vetrany rova maneho hevitra ny olona anankiray de tonga dia enjehana zaranareo ary moa nisy an'le hoe cybercriminalité ianareo zay tena nanenjika an'io tamin'ny fotoan'andro tamin'ny andro ny Rajonareo mampianana lasa mampiasa an'io tena apinga tsara indrindra ampelantananareo ampiasainareo mihitsy a anakananareo ny fahafahana maneho hevitra efa mba mijery ny sazy ataonareo amina tsy fitovim-pijery ara-politika hevitra zany mijery an'le sazy ny mahery lanto manandafy a de ho zay hoe fa ino ty e fitsika ave ny verina 4 taona any ariny naneho hevitra izy de naneho ny alatsiny ve le tarisa tsy ny alatsiny nanao fanitsina ve le tarisa tsy nanao fanitsina tereo izy anao fanitsina raha tsy nanao fanitsina hoe ianao dia didina anao fanitsina ianao de asaina manao fialatsiny nanao izy sa tsy nanao fa satria le tary tsy mitovy hevitra aminao androany de mena sazy famonjana amina fanehoana hevitra misy fahadisoana izareo gazety antsoratra rehetrarehetra reo teneno ana ka mbola tsy nandiso tamin'ny zavatra ny soratana atao anatin'ny gazety ireo gazety antsoratra misy reo iza ny mbola tsy nandiso de nanao erata matotsika mametraka amin'ny asa fanaova gazety hoe misy ny droit de réponse de satria mety misy fahadisoana mivoaka tsy na any anatin'ny gazety a de afaka mamaly le olona manitsy an'iny hoe ty le izy a de ahitsiko ary misy fitsipy-dalao mipetraka am'izany hoe raha ohatra ka 20 centimetatra ohatra teneniko ty na ohatra hoe atsasakadiny na 2 minitra na 3 minitra ny alavan'ilay vaovao zay nisy fahadisoana de mahazo ohatr'izay koa eo am'le fotoana nandefasana azy na eo am'le pejy nanoratana azy ilay olona zay natsapa fa nisy diso le vaovao navoaka fa satria moa tsy mitovy hevitra tsy mitovy fomba fijery eo amin'ny faneho-kevitra de mandreraka de sazina le olona
mampitsika verina any amin'ny firinjato taona any aloha ndray miverina ry amin'ny andro repoblika faharoa raha azonareo tonga mba nanao censure nataonareo hoe asina sivana ndray ny asa fanaova gazety de ny zavarehetra zay avoakanareo de mandalo aty aminay aloha niezaka mihitsy re tadiny fomba rehetra de miteny zaho tsy aleoko mananatra fa tsara toerana hitondra zany fanazavana zany satria nafantatra tsara hoe inona ny zavatra nitranga teto am'ty fireneny ty tamy 7 tamy 7 ane ny zavatra niteraka ny etsika de nenge tamy fanakatonana ny fahita lavitra vivahy de zay no nitarika ny ambiny rehetrarehetra tsy hoe le fanakatonana n'le fahita lavitra ny tena nampiakapofona n'le vahoaka fa le zavatra efa nisy ny tambatambatra fa nisy karazana détonateur fotsiny nampirefitra n'le izy ndre mandeha dia le fanakatonana an'le fahita lavitra viva tiako tenenina de tsotra tsara toerana ho aza mitondra fananarana manodidina zany hoe ny tsy nentina taony teo aloha aloha mba tsy averina ary tsy andramana akory aza fa raha ohatra ka fanehoan-kevitra dia fototra iorenany demokrasia zany na ny mpiaramomby nantoka amintsika aza dia hampiakapeo raha ny fahalalany fanehoan-kevitra no ezany fitondram-panjakana am'izao fotoana zao ho averina eto am'ty fireneny ty ny fanakanana ny fahalalany fanehoan-kevitra zafady no averina satria mijery an'lay fifanenjanana eo amin'ny ho lavitra sy ny ministera ny serasera de gaga ny tokony ho izy aza dia ny ministera kehitriny no matsapa fa zany resaka ho lavitra zany de tokony alany impito mandivitr'olona hoe ataovanareo any zany ozy ny palais général ny secrène zay rehefa miresaka izy rehefa tsy te hiditra am'le zavatra ataovanareo any zany tsy mikitika izy zay rehefa zay ny nataony ka tokony zay koa ny ataon'le ministera inona ty resaka ho lavitra ataovanareo any zany ny mahagaga lasa nakapahany be ao anatin'le izy le ministera ary tena hoe le nataony teo aloha ihany natao ary ny aratsiratsy kokoa azy no le zavatra nikanina tam'izany fotoana zany inona mo zavatra nikanina tam'izany ny fampiasana ny mpiasa ny haino manjery-panjakana sy ny rafitra eo anivon'ny ministera serasera ho isan'ny fitaovana anankiray ampandanina kandidato anany tena zahay zao ny ara-nitsangana nanohitra an'izany tamin'ny fotoan'androny tsara tamin'ny fotoana zay ny fidianana ny zokobe ry Fiarakotomaharo filohan'ny lavitra tam'izany fotoana zany de nitsangana mihitsy zahay hoe andao anao mobilisation satria manino ampiasainy ny mpitondra tam'izany fotoana zany anoanana n'le candidat-panjakana ny rafitra teo ampelatana ny ministera ny serasera efa hita zany zany fa tsy nety de zay foana hoa le fahatongavatsaina eo tokony ho isy eo amintsika hoe raha ny zavatra tsy nety nataony teo aloha ka nikanina le izy dia tsy averina fa tsy hoe rehefa mamerina an'le tsy nety nataony teo aloha ianao dia le zavatra nikanina eny no raisina argument entina anoanana n'le tsy mety averinao hoe kinareo ary nanao an'izany teo aloha netiko ko maninona rehefa manao an'izany zay am'izao fotoana zao de menimeninareo ay tsapanareo fa tsy nety le izy efa zay le izy efa tsy nety de andao tsy averina intsony fa tsy hoe tsy nety le teo fa tsy anao nanao azy de mahay manaky antsika fa rehefa tonga eo am'le toerana andao ataotsika iandray le izy de argument entsika anoanana an'iny famerenana an'le tsy mety ina le tsy mety nataony teo aloha mampalahelo tsika raha zay mbola hoely ty fireneny ty vao hoavitra siavra ozy be tsy misaraka mahay anan'zay siavra sy hoavira sika raha ohatra ka
mamerina an'izay foanytsika fa tokony tonga eo le teboka iangana hoe eto rangano teboka anytsinany zay tsy nentina ataon'ny tany aloha apetrako foana fa marara ny fanovana fa miaritra kely tsy maintsy miaritra ianao raha te hita zavatra miova hoe ekena fa mety tsy zakany sainao ny mieritreritra azy fa tsy maninona fa ianao ny manao n'le fanovana voalohany ianao ny manana ny fahavononana feno ahitana taratra n'izany fanovana zany hoe hatramin'izay ny ministera ohatra ny jabaka foana atao anatin'le raharaha no lafitrako manomboka eto amiko ve zany de tena hiala kopakopaka mihitsy ny ministera hoe ataovanareo any zany ohatra ny tena ohatrany maivana be raha zany a ohatrany lasa tsy manana mahamizy am'le ho lafitra tsony ve ohatrany to tsy mety indray ny saina mieritreritra fa tokony eo aminao le izy manomboka tsy eritreretinao zavatra hafa zany fa de hoe bon anao fanovantsika manomboka eto tsy misy ministera mikitikitika resaka ho lafitra tsony fa de hoe io ry ho lafitra ataovy le izy ataovy zay mampety azy de io ianareo mpanao gazety a ataovy zay mahatsara azy io ianareo patron de presse io ataovy zay mampety azy fa zay ministera dia misitasitaka kely aloha zay ao anatin'zany fa tsy zay le zavatra misy androany de ohatry zay koa le ho za hoe manomboka hita taratra fa te anakatona hainao manjery ny mpitondra fanjakana de izy za hoe zay le lesoka teo aloha zay 7 zay ny pitikafo niteraka ny 7 fanakatonana ny fahita lavitra viva ity ary a fahita lavitra anankiray no nakatona fahita lavitra ray a ny onja-peo nandeha fa fahita lavitra fotsiny no nakatona fa ny onja-peo viva nandeha zava-doza no nitranga iny ny pitikafo nampirehatra nyrehetrarehetra teto amin'ny firenena ty raisinareo fototra iangana ny taona 9 tsy ray zany tsy roa ary ainao manjery le izy fa tsy hoe onja-peo na fahita lavitra aloha aloha miteny any fa raha tsy miteny manko de hoe fa metsiny atsarina atsy hoe nareo kosa de tsy mba nananatra nareo kosa de tsy mba niteny iny zao raha mba signalena kely tam'zany hoe sao de sanatria fa io any hoa tsisy malala ny rapitso Andriamanitra ihany no malala ny rapitso fa ny zavatra fantatra kosa nefa de hoe ny fanakanana ny zo fototra zay ananany vahoaka ny zo hahazo sy hafantatra vaovao ny zo afaka hany eo hevitra rova zay sakananao dia mampiditra solomaso mpiara-mombonantiko io mampiditra solomaso ary anenjany io fantatro zany de aleoko miteny aloha fa sy te hanandrazy rehefa hita ny zavatra nitranga fa hita hoe nisy lesoka tamin'ny fitondrana teo aloha ny fanaovana an'izany a dia aleo mba makalesona ihany a amin'ny ataoko hoe fitantanana an'lay raharam-panjakana mbola misy lahara-pamiana betsaka lavitra noho ny fanakanana ny fahafahan'ny olona maneho hevitra tokony anjara ndraikitra zao fitondram-panjakana zao ny ady am'fahantrano ny ady am'kere betsaka ary am'izao fotoana zao a araky nefa teneniko anareo a efa tsisy tsony nge monopole tsisy hoe ty fahita lavitra ray ty de tia tsisy miaino fa tsy ty foana ny non'olona mandraparivony andro tsy marina zany fa miaino ato izy de miaino ato izy de miaino de mijery tambajotra tserasera izy tena zay miparitaka be le vaovao misy sehatra be da be ahafahany manaraka vaovao fa tsy anakiray no de dikan'izay a efa malalaka fa zany angamba hoa le araky le teneniko teo raha aty amitsika misy ohatran'ireny Charlie Hebdo any a ivelan'ireny a tsy nomenareo tapo abolana de akatonareo de
de tadidio foana zay fa hoe tsy mahatsara ny manampimbava ary mbola betsaka ny zavatra ilan'ny vahoaka ny mpitondra mialohany resaka fanampianam-bava amin'ny faneho-kevitra mbola betsaka mihitsy ny adidy miandry krismasy anaty fako ve tsika de hitanareo normal zany fako mitsy avovony tamin'ny alina nandeha odikodina teto Tananarivo fa zay alehako rehetra feny fako toerana fahalehako tsy ary nahitako fako lay toerana fanaripako hoe mba nisy fako ny angona teo amin'izy fa voaroka foana maly misy fako mitsavovona ary tena lava de lava ny lava amin'ny fako de zay hoe tena tsy avotry ty izy indray no mena tsiny amin'io nitimma anaty fety tsika fety anaty fako tena gravy fa mbola mandokandoka mpitondra ihany ny pisolelaka ao anatin'izany hoe alefa président mety zao bravo akatsy makary fa io izy io raha tsika mahita hoe krismasy anaty fako Antananarivo tsy afaka le fako fako rehefa mihoatra ny herinandro izy mitsavovona dikan'izay efa tsy avotry zany manany tombony ny loto ary mety hiteraka valana retina hafa koatra ny covid indray zany sanatriavoko ny verenany peste eto amitsika de tena zavatra tsy normal zany raha ohatra ka zay no mitranga ataoko anaty farango sosina zay zavatra noteneniko zay satria ny antony de ty hoe lay fomba faneho-kevitra hoa aleon'olona miteny hoe kely anaka dia manaja tena tsy miteny satria ny antony de zay hoe lay fomba fiseraserana eto amitsika mihitsy lay tsy fahazakana lay faneho-kevitra mihitsy na mitombona zavatra razaina dia rehefa tsy mitovy amin'ny eritreritry mpitondra ny zavatra ambaranao dia maniry tandroka ianao maniry rambo miazakazaka ny compte fako manao an'izay atao anao rehetrarehetra fa io tsy makany amin'ny cybercriminalité fa raha enao no manao zavatra kely silifatra ao anatin'io dia miazakazaka neny amin'io rafitra iny manenjika anao ary mampiantso anao any amin'izany zavatra zany magaga ohatrany hoe rafitra tao anaovana raha matahora le izy mba tsy siny ny firesahana ny zavatra tsy mety ataon'ny tena nefa arakaraky ny anaovana an'izay zavatra zay ny ahitan'olona tsy kelikely io fa manao bavura foana le mpitondra io fa misy zavatra misilifatra foana ataon'le mpitondra de amin'ny lafiny ara-toekarena eto Madagasikara tena betsaka ny mpahay toekarena ary mahatsapa sy mahafantatra ny zavatra tsy mety amin'ny seha-pitantanana ny lafiny ara-toekarena eto Madagasikara fa misafidiny mangina izy ireny ny antony de satria ny fomba faneho-kevitra eto amitsika manapatenda ozy ny fitenenana tsy ilay faneho-kevitra ao nijerevana fa raha ianao zao no miteny ty mpanohitra iny zao itsy na de hitena ry izy hoe za de miteny amin'ny mateknisiana ana satria za de zao fa rehefa tsy mitovy amin'ny hevitry mpitondra ny hevitra ao dia mpanohitra anao zay tika anyka tsy misy débat eto amitsika ny lafiny ara-toekarena fa mandeha fa hoany fotsiny nen'olona nefa na dia zavatra kely sy bitika fotsiny any misy fiovana eo amin'ny lafiny ara-toekarena de fa miakatra ny adihevitra ary adihevitra ara-toekarena zany isan'andro isan-isan'andro ianao maheno azy ny ministry ny toekaren'ny olona isan-isan'andro ianao maheno anazy ny atsika moa ny ataontsika ohatra matetika ny atsy frantsa fa zany Bruno Le Maire zany miakatra foana zany manazava ny lafiny ara-toekarena hoe zao ndray ty zao ty vo maly tamin'ity herinandro ty zay nijery io resaka trosan'ny fanjakana frantsay io no miakatra tena débat be mihitsy satria efa mahatratratra any amin'ny 120% ny PIB ny trosam-panjakana frantsay la Frantsa dia isan'ny firenena Europeanina tena ambara fa
betrosa ohatra ny Italia de miakatra ny an'olona ny débat mikasika an'izay de miresaka ny olona oa katso makary miteny ministra miteny daholo mpahay teo karena rehetrarehetra miresaka ny olona hatrany amin'ny rafitra-panao lalàna ny voamieran'ny fitantanam-bola sy ny teo karen'ny olona miakatra daholo ny azy miresaka fa tsisy hoe raha miresaka iny de hoe satria zao satria zao ny loko politikany miakatra izy miteny hoe zao io hoe fafana ave io sa averiny io ahoanany anaovana ny trosa ny fanjakany deba be ny amerikana izy efa nyteneniko anareo reny de hevitra be anetsika tsy samany io hevitra ny olona satria manina matahotra n'lay fihetsika lay mpitondra manenjika avy amin'ny alalany fanehoan-kevitra zay ny zavatra ataoko hoe indrisy ao anatin'lay zava-misy atao amin'ny firenena nefa dia atao akory moa fa mbola zay aloha ny misy zay no eo androany ary mampalahelo fa ny olona zay everinao fa mahalala ary tokony hanamorana zany aza de minimikipy fa niova eo amin'ilay sehatra izay anaovana an'ilay asa misy zavatra anankiray tiako horesahana fanampin'ilay tatitra zay nylazaiko teo a dia manodidina an'ilay tsy fisiny ny tatitra amin'ny tolobidy teo ihany rehefa jerena lay tatitra satria ny tsinjaraina lay vola de araky ny teneniko anareo hoe ny CCO ivato na hazo raiky amin'ny 30 miliara dia nisy ny ministera nisy ny androm-panjakana izay nahazo ihany koa ho an'ireo ministera dia ministera ny fitsinjaram-pahefana sy ny atitany dia nahazo hoe nomena moa zany 7 miliara ariary ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola ary mitoekarena dia nomena 20 miliara ariary ny fitambaran'izay a dia manome 70 miliara ariary raha 70 miliara ariary zany lay nalefa ho an'ny androm-panjakana sy ny rafitra zay nitatana an'le vola dia 2 miliara ariary zany sisa notavela ka nomena an'ireo ministera 1.10 hafa satria natratra 3.10 ny isan'ny ministera nahazo an'ilay famatsim-bola zany na lay fanomezana dia ny 1.10 hafa zany a nizara n'lay 2 miliara ariary de mampalahelo de ity ministeran'ny fitsarana 8.10 tapitrisa no azony ariary 18 millions d'ariary 18 millions d'ariary kely zany fa zao io azony io dia nazava tsara ny tatitra nataony hoe zao avy ny nandanina anazy reto ny tolotra nazava le tatitra fa 7.10 miliara ariary no azony ministeran'ny atitany fa tsy hitanao io hoe reto ny tolobidy tam'zany zao nanaovana azy de reto le natao tolobidy
20 miliara ariary ny an'ny mistera fitantanam-bola tsy hitanao hoe retony tolobidy azy zao ny nanaovana azy palahelo mety teny amiko nareo ka kely ny azy de afaka natao zany non lay volonté no mikonty ao anatin'le izy nana volonté ny ministera ny fitsarana nanome tatitra amin'ny vola azony mikasika ny covid de nomeny ny tatitra ny fampiasana sy nanaovana azy ary ny tolobidy tam'izany ao anatin'ny tatitra daholo misy an'izany etiko itenenana amitsika hoe lay fomba fitantanana dia mandeha arakaraka izay tian'ilay mpitantana anaovana azy misy ireo zavatra zay tokony nazahoana tatitra satria nambara hoe nisy an'izany nanafatra an'izao tsika nanafatra an'ity tsika tadidinareo tsara tamin'ny fotoana nanenjehana ny ministra madamady zay ministry ny fahasalamana izy ministry ny fahasalamana de ny teny hoe tsy ampy an'reto fitaovany reto tsika dia nangataka an'izay tany ampiaramombonantoka izy de tezitra mpitondra fanjakana efa nanafatra an'ireo tsika nanafatra an'izao tsika nanafatra an'ity tsika nanafatra an'izao tsika de nisy tokoa reo ary hitatsika ny natongavany fa zao tsy hitatsika ny tatitra hoe avy aizy ireo taizany tolobidy tam'izany a tsy hitatsika tsy resaka fa tsy ny 4x4 ny ambulance ny concentrateur d'oxygène zay nisy tam'izany fotoan'izany tsy hitatsika hoe aiza mikasika an'ireo ny respirateur sy ny sisa raha ohatra ka nalalinina le izy dia mahita karazana fandaninitsika ao a akoatran'ilay hoe navoaka espèce le izy dia mahitsika fandanina hoe réhabilitation an'ilay trano niasan'ny CCO omaly a nisy bandekama ny antso ana za ozy ny asa atao amy BCMM zay ny asa tao anatin'io efitrano ary nafindry zareo satria niditra tao ny CCO de nafindry re olo reo zany nafindra ny brao fa mbola ny betsaka ny braonay a ny fitaovana tato any nampiasainy ary misy zavatra aratra am'izao mbola lasany zareo any mbola tsy hita mbola tsy niverina fitaovana nampiasainay nalainy ny teo anivon'ny CCO de mbola tsy verina nefa ao anatin'le tatry tsika de mahita hoe installation en CCO réhabilitation en ny toerana esan'ny CCO 3 milliards ariary teotsika aiza zany e aiza lay tolotra iza nanao azy inona le nividina inona le namboarina nanaovana le réhabilitation efitrano milay be io brao io mangirangirana ozy tsika mamirapiratra mihitsy efa mandalo anao manjelanjelatra tratra le masoandro le izy misy le refle samihafa iny CCO mbola mahita hoe mila réhabilité ny fa ohatrany tsy honorme tsara am'le CCO le braon nampiasainay dia nila ny réhabilité nandanina 3 milliards nanangana trano anankiray ve ny CCO tam'le 3 milliards tsy navita vita vetivety de hoe tato CCO aty ny zavatra anatrangana de tato ny braon CCO io izy io 3 milliards ny lany tam'izay tsy réhabilitation fa tena construction mihitsy raha 3 milliards ariary zany avitana brao milay be marina mafy miaraka mikojakoja ao anatiny 15 milliards FM zenga zany de tsy avitana brao anankiray ve hoe réhabilitation sy ny installation fotsiny nefa le toerana nesana efa milay be kakitsika mangany fotsiny ny hoe sakafo fampisakafoanana olona zany teo anivon'ny CCO dia nandanina 3 milliards izy io iza zao nanome sakafo tam'izany sakafo inona io le hoaniny zareo miasa ao ve sa ina be da be nefa misy enda amin'ny tena nanay miaraka amin'io ao anatin'ny vola ao anatin'le izy fa mbola sakafo mbola nisy restauration
3 milliards ihany ao ariary eto ny resaka etsaka ane zany sakafona 15 milliards zany atsetanao tatitra mazavy hoe tiana irina rie haizany tolobidy tam'zany nefinareo mamoaka TMP entiko tenenantsika hoe zany le zavatra nisy atao anatin'lay fampiasana n'lay vola tamin'iny fanomezana na famatsimbola azotsika tamin'ny Covid iny efa teneko anareo teo moa le hoe ny fisiny ny carburant zay naloha espèce mitetina 595 millions ariary ary ny 538 millions amin'io dia tato mifaritra Analamanga magaga hoa mikasika an'izay tao anatin'io koa de nisy an'lay resaka CVO ny CVO dia nandididina ny 6 milliards efa nomeko atsipiriany tamin'io nareo tamin'ny fakomaly tsika ny resaka azy hoe ny emballage sy ny sisa ny Artemisia 6 milliards d'ariary am'izao le CVO tsy hitanao hoe nakaiza ny orika sa ny valana zay na moa fa hoe 7 millions fa firy tam'izay ny lany tena ataoko raha zavatra tena hoe tena io ny ilaina ny azakazany jereo ny vaksiny am'izao vo fakomaly mihitsy any na eny tamin'ny ny NRFI tam'izay fakomaly fakomaly ariva tokotokony tamin'ny efatra teo no nivoaka le hoe nanaiky zareo Européana ny ampiasana n'le vaksiny hitan'lay laboratoire américaine dikan'izay zany ny olona rehetra hiazakazaka any am'le vaksiny ary anao tany andalam-pandrosoana tsy vitany hoe be ambo fa mbola ho ataony miforotra mihitsy ny ambonao hoe manao an'io vaksiny io koa nareo iandro motsika etotsika ahita hoe atraizy io ny ampoany gasy io fa tsokotiatsika le vaksiny io fa hiteny amitsika mpiaramombonantoka hoe nareo de mahafinaritra raika na tsy manao vaksiny nareo de tsy maninona fa mahazo mivezivezy aty aminay amin'ny zavatra mitrangany aminy am'izao fotoana zao ho hitatsika eo engane tsy ataoko hoe za fa zahay zay niteny an'izany ho diso satria za isa miteny an'izany hoe tsy afabela amin'io vaksiny io tsika satria ny olona androany de mahatsapa fa zava-doza ho azy zany Covid zany ka isika androany matikambo hoe tsy mila vaksiny engane ho azahay ho diso fa ny olona tsy miasa saina am'zany resaka hoe ka satria nareo nanana CVO de na CVO plus tsy haiko inona tsony de hoe anina fa ny azy rehefa miteny hoe vaksiny anay ny référence de tsy maintsy manao vaksiny ianao vao tafiditra any aminy ary afaka efa mezivezy ary ianao de ametrahany ayaro vao ohatra ka tsy manao an'izany aza donona fa betsaka reo teratany Européana mipetraka sy miasa aty amitsika reo mpiaramombonantoka miasa sy monina aty amitsika reo tsy maintsy mahazo fa afatra avy any amin'ny firenena nisy azy avy hoe mila manao vaksiny noho izany raha reo manao vaksiny fa ianao zay efa nerasera aminy eto tsy manao vaksiny de ametraka ia aminao izany hoe ao anatin'izay zay neny ataotsika hoe io zany na inona tenenina ny tany goavana de goavana foana tadidio zay ary zay ny hitako hoe mahavoadonany ty fitonam-panjakany ty tam'ilay teny zay natao tany am-piandohana hoe na amy 2030 na 2040 na 2050 na 2060 dia tsy androso mihitsy Madagasikara raha reo mpiaramombonantoka amitsika ny andrasana zao nefa mandadilady any aminy volana janoary sy febroary eo nge de jerentsika efa tsy maintsy andadilady any am'ireo mpiaramombonantoka rareo
angataka famatsim-bola angatafa tsy hitafy io 2021 eo raha tsy ifampiresaka eo izy ny anenjana anao de ho hitatsika eo ny fipetrany a am'izay vanim-potoana zay amaraparana an'izay ataotsika hoe resaka tatitra zay aho a hoe tsy fahitana an'ireo tena ataotsika hoe mangarahara ao anatin'la izy akoatra n'lay 2.7 miliara ariary de tena betsaka ny zavatra zay lazaina fa nividiana nefa tsy hitanaoa ny tolobidy tam'izany ary zay de mbola isariako ndre mandeha indray le sainyreo ataotsika hoe teratany malagasy miara-miasa am'ireo mpiaramombonantoka am'ireny sehatra ireny a hoe anjaranareo mampita am'ireo tompona ndraikitra hoe nareo ve de matory manoloana ny tony karazana tatitra mivoaky tony a fa dia ohatra zao ny fahitana za moa ny mety am'ilay hoe nahazo anjara ny tanànana Tananarivo ny CUA io zany hoe nahazo anjara fanampiana tao anatin'ilay volan'ny Covid amitetina 395 millions d'ariary 5.7 tapitrisa ariary de iny le nahitantsika hoe nividianany kojakoja hoan'ny ainao radio-ny commune le 159 millions d'ariary miraly de le hoe le ascenseur tsy mandeha mety ngaben'ny tanàna zany tokony mandeha ascenseur de ao le volan'ny Covid zala alefa sato aloha anamboarana kojakoja an'ity de atsosy sy mely ta hoe amboary ty ascenseur rety fa ngale mera tsy mandeha ascenseur so de tsy sitrana tsony ny Covid eto Madagasikara raha tsy mandeha ascenseur ngale mera asany tena metsika zany meritreritra an'le izy amina zavatra zany izy zany aloha mba nanao tatitra izy aloha zany ao mai nanao tatitra ary fantatsika hoe izy nahazo an'le tolotra fa le zavatra nanaovany azy no hitatsika hoe tsisy ifandraisany amin'ny Covid mihitsy zany de nefa zay moa zany nandaniany ampahamibetsaka tao anatin'izy ny ministera fahasalamana koa de isany ataotsika hoe nampalahelo tao anatin'lay fanampiana mikasika ny Covid nefa izy ny ataotsika hoe rafitra voalohany voakasika tao anatin'zany fa raha vola azo ministera fahasalamana dia kely raha pitaina amin'ny azo ministeran'ny atany sy ministerany fitantanam-bola tao anatin'le izy fa bon zay ny zava-misy ao ka dia anjaranareo no mijery a manamarina zany zavatra resahako zany fa ao anatiny ao zay ary tena hoe tsy ampy zany a io tatitra io raha ohatra ka atao mifamitinana tsy ampy a ary tsy ahitana taratra ny tena atao hoe mangarahara izany tatitra izany ny any sehatra tsy miakina 22 milliards ariary a dia tsy hitatsika ny tatitra mikasika an'izay tsisy tatitra mihitsy hoe zao ny nanaovana an'lay vola anambara fa nanampiana ny sehatra tsy miakina noho ny fisiny ny Covid zany tsisy tatitra io tsisy tatitra mazava fa de hoe nysoratana fotsiny zany fa zay le izy noho izany a itsika androany no miteny a itsika ary ataotsika hoe mpanao gazety mpanao politika manao fanamariana ohatran'zany fa maika fa ny mpiaramombonantoka mijery an'io zavatra io izy de izy mampimery eto gasy reto satria mihevitra anazy concombre tsika ao anatina zavatra ohatran'zao ahoana tsy afantarany hoe tsy norme fanaovanao ny tatitra io fa zay moa zava-misy dia apetraka eo ny mikasika an'iny amaranako ny fandarana mialoha ny idiratsika amin'ny toiny zany hoe ny fandarana arana amin'ny docteur Luc dia hoarahantsika ny kabary firariantsona atao ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina izay miaraba ny vahoaka malagasy tratra ny fetin'ny krismasy ao anatin'izany dia misy afatra ampitaigny saingy raha raisitsika le izy de hoe tsapa ihany a ny fahabangana eo am'lay elanelana misy eo am'ireny atao hoe ray aman-dreny ara-politika reny sy le vahoaka malagasy a zay entina raha famakafakana tsotsotra ny hoentsika de hoe tsy ampy ny filazana fa tsapa ny tompona andraikitra ara-politika ny olobe ara-politika ny zava-misy aina n'le vahoaka malagasy na hoe reny ny fitaraina n'le vahoaka malagasy indrindra fa ny mahazo ny any amin'ny tapany atsimonosy fa afa kokoa raha miara-miaina n'lay izy eto tsika tsy hiteny hoe de ipetraka eto mandavataona mety misy ihany koa ny antonatony mety mahatonga n'reny tompona andraikitra ohatran'ireny hoe tsy maintsy mivoaka kely any ampita-dranomasina sy ohatran'izany fa nazanaty zany afa kokoa
lay miaina n'izy miaraka mivoaka malagasy eto ohatra ny président Marc Ravalomanana ary na tsy de hoe mandavataona za fa mba misy fotoana mifampikasokasoka am'le voaka malagasy eto zany ao anatin'lay fandehandrara politika amin'ny kapeny eto amin'ny tany sy fanjakana zay zavatra tsara sitomina ao anatin'reny afatra apitainy ny ray aman-dreny ara-politika reny hoe hita taratra ihany izay fahabangana eto atoeran'izay marina hoe noho ny fisiny ny covid sy ny sisa fa rehefa misy ny vanim-potoana iverena ny zotra-piaramanidina iverina ngamba fa mahatsara ihany koa somary mba mitodidoa tandrazana kely ny filoha teo aloha Vera-Jonaromampianina dia miara-miresaka ny olana ara-politika eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha antsika ilay kabary netiny hitondrana an'izay firaritso ho an'ny vahoaka malagasy noho ny fisian'ny asaramanitra izay. Ka malagasy mpiray tanindrazana tsy hoela dia higadona indray ny andro Noely na Krismasy mahatsiaro sy mitodika amin'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo sy ny firenena ny tenako satria fotoana irariana fahasambarana sy fiadanana ary fandripahalemana ny vaninandro toy izao nefa atahoana ny angina ka tsy ray fo amin'ny maro anisa amin'ny mpiray tanindrazana ka toanao dia tsy hita ny voka-dratsy samihafa tamin'ny fisian'ny valanaretina coronavirus sy izay ateraka zany eo amin'ny fiainany tsirairay sy ny isa-tokantrano eniko ny fangiry firina mahazo anao tahaka ny tanakavy sy havanana isika ka izay didia marary fantatro fa maro no miravoravo tanana tsapako ny zavatsarotra lovan'ny maro anisa sy ny valala tsy mandady ariny taony veriasa tsy manan-koanina niaran'ny aretina sy ny famoiza-po tononiko manokana reo avantsika any amin'ny faritra atsimo zay hiaran'ny kere indray zay efa nalevitsika impito mandivitr'olona ambaran'ireo vondrona iraisam-pirenena sy ireo mpamatsy vola lehibe fa mitombo isa ny mahantra sy fadiranovana maneran-tany ankehitriny ary tafiditra amin'izany indrindraindrindra i Madagasikara sahirana ianareo raim-pianakaviana sy renim-pianakaviana amin'ny fivelomana sahirana ianareo reny miandraikitra ny ankohonana amin'izay hoaniny isan'andro ny fahasalamana sy ny fianaran'ny ankizy verhevitra ianareo tanora eo am-pianarana eo am-pitadavanasa miatrika ny ho avy zay toa manjavozavo tamin'ny volana marsa aho no nitafa taminao farany nananotanina an'izao tontolo zao sy Madagasikara tamin'izany ny valanaretina coronavirus maro ny torohevitra narosoko tamin'izany tao reo fiapetra natolotro iarovana mivantana ny isam-batan'olona fa teo ihany koa reo fiapetra ara-tsosialy sy ara-toekarena ary ara-politika nasiko tsy indrim-peo manokana ny lafiny ara-toekarena satria ho iaho hoe manamafy ny amin'ny hoaviny sy ny ampitsony ny vahoaka malagasy sy volana aty aoriana isika izao tsy anjarako irery no hitsara zay vita na izay tsy vita any amin'ny tany samihafa indrindra ny aty Eropa dia miverina sady indray ny fianaky ny aretina ankehitriny io lay atsona hoe deuxième vague na andia ny faharoa mila mailo sy mitandrona isika malagasy mba tsy ho sanatry ho tonga te amintsika izany ka tsy ho zaka ny fiantraikany avy eo misy anefa ny fanantenana satria tonga ny vaksiny fanefitra amin'io aretin'io ary misintona lesona isan'andro ihany koa ny mpitondra fanjakana maro anatsarana ny fitantanana ny firenena mila misintona lesona koa isika malagasy ny mety ho tsy fahatomombanana eo amin'ny lafy ny ara-toekarena ho iaho tetseloha no tena atahorana indrindra satria ny aretina ne ho resy sy ho lasa ihany fa ny tsy fanananasa ny anoana ny fitombon'ny fahantrana no tena ho zavadoza ary mety maharitra sy mahery vaika ny fiantraikany misy fiantraikany betsaka eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy politika
ary ny filamina ny fiarahamonina raha teo koa izy io. Eto avy dia mampahery ny rehetra, mampijoro sy mampitraka anao sy anareo tsiraray avy mba tsy hokivy na hoketraka. Raiso ny andraikitra manandrify anao, aoka hiara-mibanjina no avy ao anatin'ny fanantenana isika. Fiteny am'izao fotoana izao maneran-tany hoe misy ny talohan'ny valanaretina, io le hoe avant, ary misy ny aorinan'ny valanaretina na lay après, zay tsy mitovy intsony ireo. Toe-tsaina vaovao no tokony hijerenao sy atrehanao ny ho avy. Sai mamboly zany toe-tsaina vaovao zany, zay toe-tsain'ny fisandratana sy fiovana ary fanovana manomboka eo amin'ny tsirairay zany. Fotoana andinihan-teny zao mahakasika ny ho avin'ny tsirairay sy ny firenena, fandinihan-tena zay mitaky fandraisana andraikitra ihany koa. Enganeka ho ataontsika ho filamatra iarahantsika rehetra manandratra ao anatin'izao noely sy krismasy zao, ny hoe aoka tsy ny herisetra no ampanjakaina eto amin'ny tanindrazantsika. Ny tantaran'ity firenen'ity mantsy de efa nampiseho fa tsy nitondra vokatsoa izany fa faravana aza no hita. Aoka alevina impito mandifotr'olona ny fifanenjehana, ny fankahalana, ny fanavakavana amin'ny endriny rehetra. Aoka ampanjakaina ny fitovinjo, ary aoka lavirina ny fanaovana ny kilabao sy ny zanak'ala hafa. Aoka ny fitsarana tsy hitongilana na hitanila fa ampiatra kosa ny tena rariny sy ny hitsiny. Aoka ho tanterahan'ny mpitondra zay efa ny matimatesany tamintsika dia nitondra fiadanana sy fahasambarana ho an'ny vahoaka sy ny firenena. Mirary ny fiadanan'ny Tompo Andriamanitra ray, zanaka sy fanomasina ho amintsika tsirairay avy aho. Atolotra anao ho fampaherezana ity teny avy amin'ny soratra masina ity manao hoe: fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo Jehova, dia hevitra ahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Ao amin'ny Jeremia 7:20 ary ny 9:10. De mirary Noely sy krismasy sambatra ho an'ny tsirairay sy farany taona iren-doza ka hiampitantsika amin'ny taona vaovao indray, dia samia ho tahin'Andriamanitra tompoko. Raha pitsitsika tsisy fandarana fa amin'ny latsinay indray tsika vao misy fandarana, dia ao anatin'ny fandaminana n'ilay miara-manonjy zahay am'izao fotoana zao, fampiresaka amin'ny namana rehetrarehetra sy ireo onjam-peo zay araka anao andrizy, dia omena anareo ihany zany ny fampitambo avao mikasika an'izay. De rehefa tonga zay dia mety tsy hisy azedy serasera, mbola tsy fantatra arakarak' le fotoana io. Raha ohatra ka maraina le miara-manonja de tsy misy azedy serasera tsika fa tonga dia atelin'le miara-manonja ao zany le azedy serasera. Fa raha ohatra ka hoe tolakandro na amin'ny atoandro dia misy ihany tsika zany toy ny mahazatra. Fa miankina amin'ilay oran'lay miara-manonja zany no mamaritra ny fitohizana tsia an'ilay azedy serasera. Fa raha vao maraina zany aloha de efa mazava ho azy tonga de aperahantsika ao izy de tonga de vita zany le azedy serasera, tonga de ao ihany miaraka amin'iny. Ezahantsika ny ifehezana ny teknôlôjia mba ahafahantsika mampita any koa lay miara-manonja amin'ny alalan'ny tambazotra serasera zany, fa anareo manaraka azy. Fa mbola zay le hoe alamina tsara le izy, fa zavatra ezahantsika ho matianina tsara io fanaovana an'io miara-manonja io zany hoe asitsika ny fampiasana an'ireo ataontsika hoe tambazotra serasera, fa fahantsika manao an'izay dia fehezitsika ny teknôlôjia. De fandaminana an'izay zany aloha no ataonay, de rehefa milamina zay de tsy maintsy ampahafantarina anareo hoe am'izao manomboka zay miara-manonja zay. Samby ho tahin'Andriamanitra ary mirary fetiny krismasy sambatra ho antsika rehetra, manaova fety sambatra avokoa amin'ny lasiny indray fotoana antsika manaraka.